Mamerina ny fiarahabana antsika eto an-tokantrano indray ny tenako an. Ny Ambassadeur ny ao Soaziadia no mandroso an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity an. Fampianarana laharana faha-16 indray ny fampianarantsika izay hoe iza tokoa no tena marina, ilay anaran'ilay Andriamanitra iray Yavah sa Yahoh. Satria tena be dia be mihitsy ny manindry an'izany Yahoh izany foana, dia ahoana moa no mahatonga an'ilay olona nanao an'izay hoe Yahoh izay? Inona no nahatonga an'izay? Ny Yavah moa efa hitantsika tsara ilay Yavah izany. Fa marihiko aloha fa izay olona niaraka amin'i Yavah irery ihany no afaka amin'ny fahotana, dia niaraka amin'i Yahoshuah. Fa izay ny olona niaraka tamin'izany Yaho izany na Yahovah izany, tsy afaka amin'ny fahotana mihitsy ireo na oviana na oviana. Mpampanota foana ireo. Ary hitantsika ny haratsiana ataon'ny olona ao anatin'izany sehatra izany. Mitovy tahaka ny hoe ilay ao amin'ny tontolon'ilay Jesosy ihany samy manao ratsy daholo. Izay ny tsy itovizany amin'i Yah Yavah mihitsy. Satria izany Yavah izany izay miaraka aminy tena afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony, ary izay no fanaporofoana tsy azo resena mihitsy ary tsy azo toherina mihitsy fa tena afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'i Yahoshuah sy Dada Yavah. Ka ny maha-marina an'i Yavah dia noho ny amin'ny fisian'i Yahoshuah niaraka taminy, ilay Zanany, ary io ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Avy any amin'i Dada Yavah daholo izany zavatra rehetra izany, satria na ny Fanahy Masina avy any amin'i Dada Yavah no niainga, ary hitantsika fa afaka ny fahotana, rava ny devoly ny dikan'izay, ilay devoly izay nampaniota ny olona nanomboka tany amin'ny andron'i Adma sy Eva na Adama sy Eva, maty, rava, rehefa tonga i Yahoshuah izay nirahan'i Dada Yavah. Noho izany, ny fisian'ny fanafana ny olona afaka amin'ny fahotana no fanaporofoana fa marina ilay anarana hoe Yavah na hoe Yayavah, ary marina ilay anarana hoe Yahoshua, satria tena afaka amin'ny fahotana ny olona. Afaka amin'ny fahotana ny olona. Dia mirary soa antsika rehetra moa sa tahin'i Yahoshuah hiaraka amin'i Dada Yavah sy Yahoshua mandrakariva izany tsika. Andao aloha tsika hijery hoe ahoana moa izany no maha-marina ity teny ity. Dia misy teny manambara fa ny teny Hoe O, hoe W dia lazaina hoe fa O, na hoe V. Satria mantsy le misy miteny hoe IHWH dia IHVH hozy ny sasany zany. Dia ndao jerevantsika am'zay indray an, mijery indray tsika ao anatin'ny ao anatin'ny tableau indray no jerevantsika anazy an, manao ahoana ny tableau-ntsika ato an. Tsy maintsy izay foana mantsy no jerevantsika ny fahamarinana hoe marina ve sa tsy marina. Aiza moa le tableau zany? Izy ity. Hojerevantsika indray ilay izy an. Averintsika izany ilay tetragramme. Iode, T, dia vava. Eto amin'ity vava ity misy manao W ihany koa. Hojerevantsika ihany ilay izy an. Dia ny he. Dia misy miteny fa amin'ny hebreo tranainy dia W ny eo. Ary misy miteny kosany fa V ny eo. Izay aloha izany ny voalohany izay hoe ity hono izany misy manao an'ity an, dia ho hazavaiko mihitsy ilay izy hoe maninona no manao an'izao an, ary maninona indray izy rehefa V. Dia misy miteny hoe tsy misy lettre V hoy ny amin'ny jiosy an! Fa ity W ity hoy ny no atao hoe O famaky an'io. Dia ho hazavaintsika daholo indray hono ity an, O no famaky an'ity na hoe U. Hojerevantsika daholo ny fahamarinan'izay rehetra izay hoe tena mitombina daholo ve izany hoe etsy misy hono lettre V an, ça n'existe pas an! Dia hojerevantsika amin'izay fotoana izay. Dia tsika tsy handeha lavitra be mihitsy nefa tsy misy zahatra malaky ohatran'ny Wikipedia. Ny Wikipedia no jerevantsika dia avy eo vao hijery lettre ho asehoko anareo daholo amin'izay hoe tena lettre famakiana io tena V mihitsy an. Io raha na W apetaka anao na V apetaka anao dia V foana famaky an'io. Ary ho azavaina aminao mahatonga anazy atao hoe V. Zay no hijerevantsika androany zany ho antsika eto an-tokantrano ary tena. Mahafinaritra be ny ianarantsika an'izany sary izany. Ndao antsika aloha hamaky, hideven'ny antsika ity sary ity fa hamaky tsika fanazavana kely ao anatin'ny soratra masina aty amiko aty a, izay fety amiko aty moa mazava ho azy izany, dia hojerevantsika kely a, tsy soratra masina moa izany fa misy teny hojerevantsika kely ato e, izay no tiako tenenina. Ao anatin'ny Wikipedia, Wikipedia io an. Dia hitantsika eo izany ny hebreu. Misy mantsy ny atao hoe hebreu ancien, dia hebreu inona koa izy io? Hebreu ancien, dia hebreu moderne. Dia hojerevantsika daholo ny tena fipetraky ny atao hoe inona moa ny atao hoe, oviana moa izany hebreu ancien izany no mipetraka, dia oviana koa ny hebreu moderne no mipetraka. Za aloha mbola hijery an'io tsika fa mbola misy anankiray hojerevantsika ato aloha ato an. Ity izy ity. Izao. Ity izany dia avy amin'ny wikipedia.org, hitantsika ery ambony ery. Raha mba azo asorina kely io titre io dia asorina hijevana ilay hoe wikipedia.org ery ambony ery. Ao anatin'ny wikipedia tsy hijevana ireny hoe azo asorina ve ilay titre? Asorina kely ilay titre angamba hijevana ilay hoe wikipedia.org kely izany an. Mba ho hitan'ny olona mihitsy izy any amin'ny wikipedia nareo no mijery io an. Ao amin'ny wikipedia nareo no mijery an, dia alphabet hébreu, dia misy soratra amin'izay eo ambany hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien. Hébreu ancien mihitsy izany ity resahana ity an, hébreu tany aloha izany. Izany hoe dia ny caractère utilisé an, ary ny fomba famakian-jareo anazy tamin'izany fotoana izany an, no hitantsika eto an. Dia izao ilay izy izany, ireto an ilay caractère tsy hita tao anatin'ny hébreu ancien an, araka ny voalazan'ny Wikipedia. Marihiko moa fa ny Wikipedia dia zavatra instance internationale ivondronan'ireo manam-pahaizana amin'ny fandinihana sy maro samihafa, dia ireo izany no navoakan-jareo teo an, dia izao ny famakiana anazy an, le vava izany ny jerevantsika anazy le V, dia le vava izany dia io V io voalaza io an, vava ny fiantsoana an'io an, ary V ny nitomboan'le vavan-jareo izany, io itarantsika mihitsy io izany ity. Io V io an dia misoratra hoe vava zany an, raha tsy hita, aleo angamba alaiko sary kely an, ny sary no mampalaky azy foana mantsy an, dia mazava zany fa tena vava ny resahana eto an, nefa tsika miadana mihitsy ity satria international no miaraka miditra amin'ity resaka ity an, dia aleontsika zany hiaraka hijery anazy eto koa amin'izay hevitra izay hoe inona marina no tena dikan'io an, inona marina no tena fiantsoana an'io an, fa iarahantsika mahita zany fa vava zany izy ity ilay izy ity an, ataontsika menamena. Vava, V a, de A, de petit v. Zao zany le izy zao. Ka rehefa mahita an'io zany tsika de hoe hitantsika eto zany fa tena vava ny fiantsoana an'io an, fa tsy ho aho zany fa vava ny fiantsoana anazy. Zay mantsy le nivian'le fiteny hoe wao, le WAW de ozy hoe wao, de mahagaga ihany io le izy fa nefany an, raha W sy ny A zany an, va ny fiantsoana an'izany no tena izy an. Vava, n'aiza n'aiza no resahanao dia vava anie izany. Dia hiverentsika amin'izay le le teny teo izany an, no hampitsika ao anatin'ny tohiny. Ah, izy io izany dia type abjad hozy ry zareo an, ah, utilisé comme alphabet, izany hoe ny karazan'io izany dia ah, alphabet jiosy an, sy ny karazany izany. Epokan'izy io dia tany amin'ny taona moins 200 any, vers moins 200 avant Yahoshuah, Io izy io, io zany le izy eo, vers moins 200 zany, avant Yahoshuah. Zay an, de ny système-n'izy io photo-cananéen, phénicien, araméen, de ny hebreo. Mbola hijery araméen tsika avy eo hoe ahoana ny famakiana io amin'ny teny araméana, satria ahitana antsika ny araméana koa ao an. De ndao indray tsika hidina ato ambany ato an. Satria misy écriture hebreu indray jerevantsika. Io zany le vava zao le io a, vava, le wao, vava, ity zao le vava ty, vavakin'zareo hoe vava, VAVA, hebreo tsy hanainy mihitsy nanao an'izay a, fa tsy hebreo vaovao. Eny jerevantsika eto an, dia mbola hijery koa tsika karazany hafa ato ambany ao amin'ny alphabet consonantique. Dia eto amin'izay tsika niditra ao anatin'ny alphabet zany. Ty zao le vava ty an. Io vava ozy izy an, na vava mihitsy, zany hoe le ho ao zany tsy ho ao zao fa tena vava ny famaky anazy. De io vava io zany an, tany amy taona -200 avant Yahosoa, de V mihitsy ny fiantsoana anazy io, V. De verentsika sorat arahantsika ry cadre iny an, ato ambony ato an, phonème, zany hoe phonétique zany le izy an, ny phon zany, ny phonème zany hoe ny fomba fiantsoana anazy zany, de zay zany fiantsoana anazy an, V ny fiantsoana an'izy io mazava be io. Aleo zany tsindriko tsara ataontsika anina indray aloha. V ny fiantsoana an'io izy izy tany amin'ny taona -200, tsy hébreu vaovao zany izy fa tsy hébreu moderne fa tena hébreu tranainy. Zay io izy io an. Io. Hitalomasontsika io hoe V ny fiantsoana anazy. Aleo adikako kely io de avery sokafana amizay an, ho hitanareo tsara. Io an. Ohatran'ny tsy miaka, tsy mety miseho koa izy zany. Zao. Io le V an, de io le vava io an, de averiko amizay le nakaiky teo hanondro anazy aloha. Aleo ty hiverina eto. Io izy io zany. De ty le vava ty an, phonétique V dia vava o, vava amy teny vao, vao zany an, na hoe vava. Zany hoe V mihitsy izy zany io an, hatram'izay fa tsisy zatra anao hoe taty amin'ny hébreu moderne zany fa hébreu tany amy taona -200 mihitsy no tena hoe V ny famaky an'io. Zany hoe ny fiantsoana le IHWH na IHVH an, de tena vava mihitsy ny fiantsoana anazy an, V ny dikan'izay an, Yavah. Zay an, mahita tsara daholo tsika zao tao anatin'ny Wikipedia, tena mahitsy be mihitsiny. Ary zany hébreu moderne zany kosany an, de voalaza ato indray ny, aiza moa le izy teo? Tsy hita nalehany teo. Voatery mikaroka indray zany tsika aloha. Ny hébreu moderne indray an, Parce que aloha fa miteny aho hoe rehefa tafiditra ilay izy e. Raha mbola tsy tafiditra ilay izy dia tsy miditra nareo. Hébreu moderne indray an, aiza moa izy teo e? Ato ihany tsika. Misy anakaiky indray jerevantsika indray an. Somary mihaino kely ny satria aho tena mijery mihitsy ny histoire an'ilay izy mba ho fantatrareo mihitsy hoe ny hébreu moderne zany ange ka misy fotoana nidiran'izany koa fa tsy hoe koa le tenitenena fahatany hoe hébreu moderne io na hébreu train ancien fa misy antony eto hoe hébreu moderne. Ndao tsika hijery ny fomba fizotran'le hébreu an, ny hébreu mishnaique zany an, mbola Wikipedia any ity an, Wikipedia any titre amin'ity, ampidintsika ery am'izay. Ny hébreu mishnaique de tany amy taona sixième siècle tany ho any, tamy premier siècle tany amy sixième siècle à peu près à la période du Talmud zany an, tany amin'ny premier siècle ka hatramin'ny cinquième siècle. Zany hoe tany amy taona -400 tany ho any zany izy io no tena nanomboka, zay no nanombohan'ity resaka mishnaique ty. De taorianan'izay de ny hébreu médiéval, zay le médiéval indray zany, hébreu médiéval tany amin'ny dixième siècle, zany hoe tany amy taona +900 tany ho any zany an, de nahitana ny diaspora juif zany an tam'izany fotoana zany. Ao anatin'ny Wikipedia daholo no jerevanareo an'izay an, de tany amy taona 900 tany ho any jusqu'à hatrany amin'ny taona vingtième siècle, 1900 zany, 1900 tany ho any. De avy eo indray vao nisy ny hébreu moderne io, ty ny hébreu moderne io ambany io hitantsika am'izay an, ou renaissance ou reconstruction de la langue, dia article détaillé hébreu moderne, izy io de tany amy vingtième siècle, une renaissance moderne sous l'impulsion d'Eliezer Ben Yehuda, tany amy taona 1858 tany zany nanomboka indray io an, sy ny taona 1922. Izany hoe le hebreo moderna zany tsy mifandray amin'ny zavatra nampianariko teo mihitsy. Satria ny hebreo moderna dia tany amin'ny taona 1858 tany no nanomboka nandeha ka hatramin'ny 1922 io hitantsika io. Hebreo moderna zao ny titre ery ambony ery dia 1858 à 1922, satria misy miteny hoe ilay lettre V dia any hebreo moderne. Marina fa tena hebreo moderne mihitsy miteny an'io. Fa ny lettre V mihitsy dia ny hebreo ancien mihitsy no miteny an'io, dia nasehontsika teo hoe V ny fanononana an'io araka ny Wikipedia. Ka na hiteny vava nareo hoe WAV, na hiteny vava tsotra nareo dia V foana ny famakiana an'io. Zay anie izy zay. Ka ndao indray tsika ary hiditra indray amin'ny fanazavana anankiray indray an. Ity moa tsy dia lava tsika manao an'ity resaka ity fa vetivetika ihany an. Hiditra indray tsika amin'ny fanazavana anankiray an. Ato amin'ny lettre hébreu moderne indray no jerevantsika. Tsy ny inona moa ilay hoe ao amin'ny arameanina izany. Ity izao ny teny arameanina. Avoakantsika eo ny teny arameanina io. Ity izao ny vava ity. Io izy io an, fa tena vava no mipetaka eo fa tsy haiko ny hoe AWAV izany fa tena vava mihitsy an. Ary raha vao miteny vava tsika ka VAV no misoratra eo dia V ny dikan'izay ny anaran'izy io fa tsy haiko ny hoe O izany io. Tsisy an'izany mihitsy. Ada ino moa? Alphabet hebreu tany amin'ny taona moins 1500 io an, avant NE. Araméen temps moins 1500 io. Dia nahitatsika mihitsy ny hoe tena vava ny fiantsoan-dry zareo an'io an! Fa tsy haiko anie izany W izany na hoe wa, hoe o, satria misy manao le o mantsy izay na avy le yahoo, io le novain-dry zareo o le vava, eh dia tsy afaka amin'ny fahotana ianao raha izay aloha ny zavatra misy e! Fa tsy misy an'izany hoe vava dia W dia égal o, fa V foana ny famakiana an'io. Zay no maha Yavah azy, ary zay miantso Yavah afaka amin'ny fahotana, fa zay niantso Yahoo tsisy afaka amin'ny fahotana fa nandeha any amin'ny lalana tsy fandeha. Nanota, niteniteny foana, nitandrina didy folo, zany daholo zay niteniteny foana rehetra mikasika an'io anarana io. Nefa dia izy ihany mahita ary amin'ny boky ary hoe rava ny didy folo. Mahagaga ihany ange le olona. Zay zany hitantsika hoe i Arameana mihitsy io teny io, Arameana tany amin'ny taona moins 1500, dia io izy io, vava ny fiantsoana azy io hoe amin'ilay terme hoe V zany, ilay hitantsika tamin'ilay Wikipedia teo ihany. Ndao indray tsika zany hijery hafa indray an, araka ny zatra efa hojerevantsika ato foana zany, alphabet araméen impérial ty indray misy anankiray ty an. Io zao ny alphabet imperial araméen, araméen imperial zany an, dia io hitantsika eo am, eo am, ato ambony moa zany inona zany? Dia ity ny hébreu carré an, a, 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 hébreu archaïque an, io ambony io, le tany aloha tany koa ny dikan'izay zany an, raha tsy hita tsara manko ilay izy fa, aleo angamba ny hijery hafa mihitsiny an. Dia ny tiako tenena amin'ity mantsy hoe hitanareo eo le terme vava ve ny fanoratana anazy ity ambany ity, zay io tiako avoaka aminareo io, io le izy io vava, na ny hebreu carré an, na ny hebreu archaïque, na ny ino moa araméen imperial dia miara mamaky fa ve ny fiantsoana an'io, io raha tsika mahita vava be, antsoina kely ngah le whatsapp io azafady rankizy a, mba hitany an'io, antsoina kely whatsapp a, dia io. Hitanareo fa vava ve ny fiantsoana anazy ty hitantsika mazava azy. Vandravandra be ty mihitsy ny hoe io. Io. Vava le ve. Le vava io zany ve an, de hitantsika mihitsy fa na hebreu carré efa anisan'ny tranainy ihany izy zay, na hebreu archaïque de io ihany izy io an, miaraka amin'ny arameanina, nampiarahana amin'ny teny arameanina zany, de nilaza mihitsy mazava mihitsy fa Ny lettre vav dia nantsoina hoe V fiantsonana azy io. Faharoa zany zay no ahitanareo anazy tsara zay a. Dia ndao ndray tsika hijery zavatra hafa raha mbola misy tokony resahana. Dia toy ihany moa zany iny hitantsika teo iny. Aleo hijery hafa indray tsika raha ohatra ka mbola misy. Tokony ho jerevana. Ein, ty le teo zany, ty le teo fa somary diso le teo a. Ny teny voalohany tamin'iny zany phénicien, satria avy amy teny phénicien ny teny hébreu, mifanakaiky be ry zareo. De avy amin'ny phénicien koa misy mifandray amy greka koa le izy a, zay le teny greka zany a, reny phrase apetrany reny. De ao ny araméen koa rehefa avy eo a, ny araméen impérial ou paléo judaïque zany hoe fa tany aloha be tany zany. De ao indray a ny hébreu carré archaïque, io zany hoe deux formes nomeny a. De ny farany hoe hébreu carré moderne, zany hoe samy manana ny placeny zany reo zavatra eo a, samy manana fomba zany hoe fa ny ray mbola efa ela be tany a. De niara mametraka daholo zany rehetrarehetra reo ty ambany ty amizay io izy io a. Fa ny lettre vavy a ore zao, averiko tsara. Io any lettre vavy a, tam'izay nytenentsika teo iny a, de tena ve mihitsy ny fiantsolana azy io hitantsika io. Zay ny tiako aseho teo hoe tsy namorona mihitsy ny taminareo zany, fa tena ny marina mihitsy ny izy a. Aloha moa zany moa kely an'ity zay tsy mety manda be le izy, tsy haiko hoe naninona nga io e. Io fotsiny izy zany hitantsika mivandravandra be hoe le he zany a, mba nio mentsomentso be io a, de io tsy e, fa le vava zany a, zay antsona vava io izy io a. De hitantsika tsara mihitsy hoe fa ve ny famaky an'io a, na tany amin'ny arameanina na tao amin'ny hébreu carré a, de miara-mamoaka mihitsy ny favava le soratra zany. Ka izany rehetrarehetra zany no itenako amintsika hoe tena vavy an'io, ary ny Wikipedia mihitsy ny ary no niteny an'izay a, hoe vava ny fiantsoana an'io fa tsy misy ankoatran'izay. De ndaty hoe jerikera mbola misy hafa indray a, mahita tsara iny angamba ny rehetrarehetra, de ndao tsika hijery indray a, de mbola misy hafa indray a. Indray moa tsisy anarana ty, raha vao tsisy anarana de tsy de omeko antsika, satria fa be dia be mihitsy ny ato rehefa misy anarana. Ty zao ny v, de angamba nefa ampy kosany zay. Alehantsika ho ato a, ty koa mbola misy hafa ty a. Somary mikaroka foana hoe aiza no misy vava ho hitantsika. Ty indray zao misy anankiray ty azontsika ampidirina am'izay teknisianina. Ty indray zao mivava zao, alpha hébreu alphabet 4 zany. Ty moa zany efa presque moderne ihany, fa tsy mampanina fa avoakantsika. Fa ny lettre vava de tena V mihitsy izy io. Io hitantsika mivandravandra be amin'ny sary mihitsy hoe vava égale V ny fanoratana anazy zany. Zay. Ary ao anatin'ny Bible mihitsy ny hoe The Israel Bible dia ao anatin'ny Bible ny Israel mihitsy ny ahitana an'io, fa tsy za koa no namorona an'io a. Nefa moa zany na mamorona koa na tsy mamorona, ny marina tsy maintsy marina. Efa nanome antsika ny tany amin'ny taona -200, dia nanome antsika ny amin'izao vanona izao, fa voatazona foana ny lettre vava égale V a. Noho izany a, ny terme hoe Yavah no marina, fa raha vao terme Yahoo zany tsy marina zany, satria namadika an'le vehivavy izy nataony hoe Yahoo, de lasa W zany teo, de lasa hoe O. Ho azavaiko amintsika hoe nahatonga an'izay rehefa avy eo a. Fa nanazava tamintsika hoe ny teny rehetrarehetra hitantsika teto a, de manambara daholo fa le terme hoe W zany na V a, de O, tsy V, tsy O ny anarany fa V ny anarany iny, tsindriko tsara, tsy O ny anarany fa V. Ataoko ama fa azontsika tsara am'izay le izy a, de mba tsy hanaonao foana mihitsy tsika na amin'ny lafiny iray na amin'ny lafiny iray. Ka ny navoan'zareo nanao an'io zany le teny latinina e, donc aviantsika tatika hatramin'ny, tatika hatramin'ny ina moa, tamin'ny alphabet phénicien, tao amin'le teny latinina navoan'zareo, satria novain'ny teny latinina O le izy a, de novain'ny teny latinina V le izy a, de novain'ny teny latinina W le izy a, ary misy teny latinina manova an'io Y koa raha ny tena izy, de zay no navoan'zareo. Donc avakintsika ity a, hoe tato amin'io teny latinina ity no navoan'zareo a, tao amin'ny fandikana teny hébreu alphabet phénicien. Ny phénicien mantsy hitantsika teo hoe tao alohaloha teo. Sao mantsy zareo miteny hoe mba jereo kely ny alphabet phénicien. Hita daholo zany. Alphabet phénicien io zao a. De ao amin'ny alphabet phénicien zany a, de ahitantsika mihitsy ny hoe, ka phénicien zany moa tsy hébreu a. Marihiko fa tsy hébreu a. De manoratra an'io Y izy na O, U, ty U ty zany. Marihiko nefa fa tsy teny hebreo no arahantsika fa. Teny, tsy teny fenisiana no arahantsika fa teny hebreo tranainy. Ka ny teny fenisiana manao an'ity vava ty hoe u na y, zay no anaovan'zareo anazy, u, tena u mihitsy iny e, u. De ato amin'ny teny latina am'izay le misy an'le hoe sady misy f io a, misy u io a, misy v io a, misy w io, misy y io, zay zany le izy e. De lasa miovaova eo le teny a, de mifangaro amy teny latina ny hafarany a, de lasa u, lasa v, w, y, misy f akory ny ara. Ka ireny nefa ny hoe teny fenisianina le izy, ka mety tsy dokany teny fenisianina le olona, de navadiny teny fenisianina u le izy, tena izy. Fa tsika tsy mamaky teny fenisianina, fa ny teny fenisianina mifandraindray amy teny hebreo fotsiny, fa tsy midika hoe égal teny hebreo. Fa rehefa nijerevantsika ny teny hebreo zay hitra navoakantsika teo zany a, na ny teny arameana, ny arameanina ny teny akaiky, satria i Abrahama eka arameanina e. Donc tsika hijery an'izay teny zay tokoa e. Eo somary jery an'izay arameanina zay tsika. Tokony hita ato ihany aloha zay aloha, karohiko kely misy ny hoe somary jery kely an'izay teny zay tsika aloha raha mi-existe indray ato aloha. Tokony misy an'izay ato a. Satria na zany Abrahama zany ake tena tsy hitako mihitsy le teny, fa nefa de mikaroka an'izay any taloha, fa zareo aramianina zany no tena nanakaiky ny teny hebreo, zay no tiako tenenina zany. Fa saingy tena tsy hitako mihitsy moa le izy zao hoe aiza marina le izy. Tena tsy hita mihitsy le izy. Fa nisy fotoana nahitana an'izay mihitsiny a. De ohatrintsika le teny zany tena marina hoe na ny teny rehetrarehetra eto ara de manazava be am'izay ny dikanteny maro samihafa zany, fa le le io zao le arameana hitantsika ty, ampidiro kely iny hoe tena vava ny famakiana an'io le andresantsika teo a, io izy io a, vava ny famakiana an'io zay, ary raha vao vava zany a de ve ny famakiana an'izany amin'ny hebreo io zay ny apetrako amintsika zany. Zany hoe jery hafa raha mbola mahita hafa indray, satria ohatra misy hafa maromaro mbola nijerevako izay any, raha ohatra ka mbola ato na tsy ato intsony a. Ndazo kely hoe jerevantsika Deoteronomia sao de mba ao ihany a, 26:5, Deoteronomia 26:5, Deoteronomia 26:5, Deoteronomia 26 andininy faha-5. Ty Syrianina ty. De hiteny eo anatrehan'i Yavah Andriamanitra eo ianao ka hanao hoe: Syrianina mpanjenjena ny raiko, ka nidina tany Egypta izy, dia nivahiny tany tany mbamin'ny olom-bitsy, ary tany izy no tonga fiainana lehibe sy mahery sady maro isa. Ka ny dikan'ilay Syrianina moa Arameanina ny dikan'ilay Syrianina zany. Aleo ve sokafiko manontolo ty raha ohatra ka mivoaka ery izy. Ohatran'ny tsisy. Syrianina dia Arameanina dikan'izay. Aleo ve jerevantsika ao amin'ny ato amin'ny Baiboly ato e. Arameanina, Syrianina. Deutéronome firy moa izy teo raiky izy? 26 firy? 26:5. Dia ery ambany ery no misy an'izay teny izay hoe Arameanina. Io zao ery ambany ery hoe Arameanina. Misy petit un le hebreo dia hoe Arameanina ery ambany ery, afaka mijery daholo ny tele any amin'ny baibolinareo hoe Arameanina zany. Zany hoe Syrianina. Ny Syrianina zany dia Arameanina ny dikan'izay a. Ka i Abrahama zany dia Syrianina na hoe Arameanina. Dia ilay mahatonga ny hoe mijery an'ilay teny Arameanina tsika, dia atao amin'ny teny Arameanina no ahitantsika fa le lettre vava zany a. De tena vava mihitsy ny fiantsoana azy, zany hoe ve ny fiantsoana anazy zany. De mazava be raha am'izany hevitra zany zany fa tena Soratra Masina mihitsy no miteny fa ny Arameanina dia mamonina ny anarana hoe vava amin'ny teny hoe vava zany, VAV. Zay ny fiantsoany anazy fa tsy hoe koa ny hoe lasa mivadika ho. Ka ny enjany eo moa zany noho ny am'le, satria le tena jerentsika hoe ahoana ny fomba famakiana an'le V, V zany na W a, de ny famakiana anazy de tena ny vava de V mihitsiny. Ka raha misy miteny hoe tsy misy lettre V ny hebreo a, de olona mpandainga velona mihitsy zany fa misy lettre V be ary, ndao raha V-ntsika vakiana tsara hoe misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ho an'izay miteny hoe tsisy lettre V zany a, de olona mandainga velona zany. Jerevantsika le Wikipedia teo raha ohatra ka raha V-ntsika vakiana le Wikipedia, de misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ary ancien hébreu mihitsy iny ity, hébreu ancien, alphabet hébreu, caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, hébreu ancien zany ity an, arakaraka ny voalazan'iza moa, ny hébreu ancien de tena misy mihitsy ny vava io an, io efa niresahantsika io izy io le vava, eo akaikin'ny he io an, de eo akaikin'ny zahinina io an, de io le vava io, de io vava io rehefa midina ao ambany amizay tsika vakiana amizay izy amy teny hebreo an, histoire écriture hébreu zany an, tsy ao. Aiza moa izy iny? Ato ambany ato izy iny an. De alphabet consonante et valeur phonétique zany. De miditra amizay tsika hoe ny famakiana an'io ato de mazava be mihitsy le vava, nomeny tsaratsara ato mihitsy an, vava io le vava hitantsika tary an, io le vava de nomeny ato tsara mihitsy fa tena ny famakiana an'io de V, io mivandravandra be ngeza be mihitsy hoe V ny famakiana an'io, io le nomeko, ka raha misy miteny hoe tsy misy V zany ny hebreo an, aza miteniteny foana. Ny hebreo tranainy manana lettre V mihitsy izy an, ary vava ny fiantsoana anazy, io hitantsika taty hatramin'ny voalohany taty hatreo iny. Io hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, de ity le hébreu teneniny ity an, les consonnes de l'alphabet hébreu an, ireo daholo ary izy zany an, de misy an'io vava io. Ary ny teneniny mihitsy hoe vava, ka rehefa vakiana am'izay io vava io ary ambany ary an, de V. Iarahantsika mety mihitsy izay. Any hoe misy tsara mihitsy ny V amin'ny baiboly tranainy an, fa tsy hoe koa ny hoe le W io vakiana hoe O. Hoe taiza koa zany namoronanareo an'le O na iza ary hoe W. Ka ny W zany an, tsy ny ino moa, ny ino moa, ny arameana ange tsy manana teny hoe W zany, tsy hiteny hoe W fa va fotsiny fiteniny e, v, fa tsy hiteny izy hoe W. Fa ny olona arakaraky ny hoe mandika an'io teny io no mahatonga anazy manao W an. Ohatran'ny hoe zareo anglisy no mandika an'io dia ataony hoe W. Fa raha ohatran'ny hoe français no tonga eo dia ataony hoe V. Dia izay no nahatonga an'io problème hoe W sa V ilay izy. Noho ny amin'ny hoe fandikan'ny zareo manam-pahaizana nikaroka tany an, dia nataony W ilay izy. Fa rehefa jerevana amin'izay nefa ny tena original ary amin'ny teny hebreo ary an, V no famaky an'io. Ary izao, izay nanonona Yavah no afaka tamin'ny fahotana. Ary tsy manota intsony. Fa izay nanonona Yahoo kosa anie, nirotsaka tao anatin'ny fahotana. Izay ilay izy e. Dia ndao jerevantsika amin'izay ny fandikana maro samihafa nataon'ny olona hoe avy aty amin'ilay teny, ilay teny ve izany an. Ndao jerevantsika kely izy an. Ity izao misy alphabet orientaux ancien, dia ahitantsika an'ilay hoe hebreu carré ihany koa, ry zareo samaritanina, dia ny rabinika, dia ny valeur numérique-ny dia ny ity tsy dia hitako tsara ity maninona hebreu ity. Dia jerevantsika indray ato an, ny ao anatin'ny hebreu carré no ahitantsika hoe ny vao, ny hoe vava zany nataon'ny zareo hoe vao, dia V ny fanoratana an'io io. Io ngeza be io. Valeur an'ilay izy zany rehefa soratana zany dia ity ambony ity le valeur. Valeur ambony io an. Dia rehefa soratana izy io an, dia mamoaka ny hoe V. Ho hitantsika tsara mihitsy ny hoe V. Ka mazava be zany fa rehefa mijery an'ilay soratra hebreo tsika, dia tena mahita mihitsy ny hoe V ny fanoratana an'io an. Zany hoe tsika hijery hafa indray tsika aloha. Dia mbola manana maromaro tsika any amin'io dia aleo jerevantsika daholo le maromaro ato a. Mba ho jerevantsika rehetra rehetra any an-tokantrano any. Eto indray zany tsika aloha. Ty rehefa hitantsika teo ty an, dia ty koa efa hitantsika teo ty an, dia ty efa hitantsika teo le, oay, taiza indray ny sasany ary? Mbola misy hafa koa any, andraso kely e, mbola jereko aty aloha aty an. Ato le izy ty, le izy ty kay. Ilay comparaison-n'ny grika aty an, vao ny fiantsoany anazy vao obsolète hozy izy, zany hoe misy fiteny tsy tena mipetraka tsara fa aleo aloha tsika hijery hafa indray an. Hijery hafa indray tsika. Satria tena tsy maintsy mijery an'ity aho mba hahitanareo hoe tena misy fiteny maro mihitsy anie manaporofo an'izany e. Fa tsy haiko ny hoe tsy misy teny maro manaporofo an'izany fa tena misy mihitsy manaporofo an'izany an. Fa tsy haiko ny hoe tsy voaporofo ilay izy. Dia ilay fanaporofoana ity omena anareo ity. Indray moa izany tsy misy ity fa tsy dia misy ity anakaiky aty. Izany hoe jerena akaiky fa mbola misy hafa koa any an. Satria hoe maninona moa izany hoe inona izany mahatonga anao mitazona ity be dia be ity satria hitako ilay izy ko. Dia mijery aho hoe ity daholo misy an'itony an, dia jerevantsika ilay izy. Indray tsika hijery anankiray indray an. Izany hoe mijery an'le lettre foana zany tsika, hoe lettre fanamporofoana hoe tena misy mihitsy izany le fifanonona hoe vava ve zany an, de zay io omeko antsika io zany an, amin'izay tenin'olona be dia be mihitsy, efa nanome moa zany teo an, hatrany amin'ny wikipedia nomeko anareo an, de na zay tsika moa hijery hafa indray fa mbola misy hafa fa tsy hitako ny nalehany tato an, aiza angaha izy iny. Tsy ato mihitsy ilay izy fa nankaiza angaha iny anankiray iny? Lasa indray hoe ity. Tena tsy hita mihitsy ny alehan'ilay izy. Lasa kely aloha manana faharetana kely tsika aty, manaporofo mantsy za io. Dia izay no mahatonga antsika hoe. Alaintsika hijery anankiray aloha fa tena tsisy, tsy jerevako ohatran'ny tsisy izy daholo fa ohatran'le efa noteneniko teo ihany nefa tena misy hafa mihitsy ihany an, de ao jerevantsika kely ihany aloha izy zany sao dia ato, sao dia ato. Tsy ato koa ilay izy. Aiza indray izany tsika? Ato ve? Hoy nareo ela be izany iza manao an'izany fa za mampianatra mantsy dia tena mandresy lahatra mba tsy hanaonao foana intsony nareo hoe tena nisy ilay zavatra notenenin'ny ambassadeur an'i Australia dia mba tsy miroroa saina intsony ny dikan'izay fa tena mipetraka tsara ao amin'ilay teny izay nampianarina satria izay ilay mahasoa anareo hoe tazomy ny teny nampianarina izany. Tazony ny teny nampianarina satria tena nampianatra anareo mihitsy anie hoe tena ve ny fanonona an'io fa tsy misy ankoatran'izay zany. Somary kely hijery kely vetivety kely mihitsy tsika hoe manana faharetana kely an, sao dia mba hitako ato ihany le izy. Hum. Zany hoe tena marina zany tena tsy hitako mihitsy aloha le izy e, zay no fahamarinana. Niala tato le izy an. Misy anakaiky izay mantsy no tiako omena anareo an, fa niala tato mihitsy le izy. Dia andraso ange jerevako kely hoe manana faritana kely nareo fa jerevako vetivety sao dia hitako ihany le izy an. Miandry kely nareo fa mbola vao tsy lasa lavitra ny fotoanantsika. Somary hijery kely zavatra mihitsy mantsy aho satria tiako aseho anareo mihitsy ilay izy, hoe ity ary ilay izy an, dia amin'izay nareo dia mba mahafantatra mihitsy hoe tena. Misy le teny nampianarin'ny ambassadeur ny Osaziady ahy. Zay. De ity le izy an, ity zany le alphabet hebreu miaraka amle fanovana taty aoriana, ho asehoko anareo amizay an, de ity izy ity, ho hitako ihany le izy zany. Dia ity le izy ity an, afaka ampidirina amizay le izy, ity zao le vava an, de io vava io zany an, V ny fiantsoana an'io, fa ny olona nanovana azy O sy O sy O, taty aoriana vao nisy nanao an'le O sy O, zay no marina amin'izy zany, fa tsy ny tany aloha no nanao an'io. Zay satria hitantsika na tany amin'ny alphabet arameana aza tena vava ny fiantsoanan'izy io, fa noho ny amin'le zava-misy tamin'le fanamboamboarana am'zay de lasa nivadika O le izy, nivadika O le izy, Zay le izy zay. Ka ho azavaiko eto amizay no mahatonga an'izy nataon'ny sasany hoe o a! Noho ny amle transformation no nahatonga an'iny zany. Zay hanao sary amizay za, zay aho vao hanao sary a, rehefa hitantsika daholo zay zato rehetra zay de hanao sary amizay za hoe ity no nahatonga an'io, ity no nahatonga an'io, azafady indrindra. Raha maty le retour a, manjary tsy hitako le sary. Ty zao le iode a, ataontsika le hafa. Ty zao le iode a, de ty zao le vava he a, ty zao le vava, ty le he. Ka ity vava ty zany a, zay amizay vao hanazava hoe misy fanovanana ohatran'izao izy io. Ny original tamin'io an, V, vitako mangamanga le original zany an, ny original V, ty ny original. De taorianan'io original io an, rehefa novaina indray ty zavatra ty an, natao an'izao. De nasiana teboka eto ambony an, de iny no lasa O, iny lasa io no lasa O zany io fa tsy efa tsy izy io an, ty no lasa O ty, anefa transformation, de rehefa ty ndray an, natao ohatran'izao ndray ny teboka, misy teboka ohatran'izao eto ampovoany ato amin'ny tezany ato ndray, de ty ndray no lasa O, ty no lasa O. Ary ny U le atao hoe U na hoe U. U zany U. Zao no tena fipetak'le sary ny tena izy a, amle fanovaovan'ny olona. Niala tamin'ity original ty zany zareo ny tena marina, de zay nahatonga an'izy mianakavy tsisy afaka amin'ny fahotana fa nanaonao foana. Iny ny original iny. Iny ny original io. Io. Ty vava ty no original, original amin'ity zany an io an, ary zay niantso an'io V an afaka amin'ny fahotana, zay namadika an'io O an tsisy afaka amin'ny fahotana. Ary ny mahagaga anie, fafako io an, aloha raisitsika soratra io fa misy lava lavantsika an'ity indray andro any an, de raisina soratra foana ireny an mba ho tadidy amin'ny manaraka, sady hitanareo tsara hoe nampianarin'i Ziady ahy io. Dia hijery eto indray tsika dia fafantsika ilay izy a. Dia izao ilay izy ange e. Raha ohatra ka nandray an'ity ho ahy tamin'ny voalohany, averintsika tsara ilay sary. Mba mahagaga ihany anie e. Raha nandray an'ity Iod ity izy a, i He a, ho an'izy ireo namadika an'io Yahoo izany, dia mba gaga ihany tsika amin'ity sary ity hoe ato ry zareo a, namaky hoe I ity a, izao hitantsika, ity a Iod, Dia ny ato nosoratany hoe A. Izany hoe naka an'ilay terme A izy izany an. Dia tato izy naka O izany ity izy tato nataony O ity. Yahoo. Dia najanony H ny tato. Fa ny tena amperaka, maninona tsy mba natao A ity? Mba nampidirina tato koa ity A ity. Zay aloha asoriko ity e. Asa aloha. Ataoko lavidavitra le H ato. Mahina zany tsy mba notaritina tato io de nafindra tato ko hoe natao hoe io zany ny zareo aloha an, yahoo, aleo soratako eto hoe yahoo, io zany le yahoo ty, ya, ya, de o. De misy asa taloha na tiana na tsy tiana, fa raha vao tsy misy asa eo de mankaiza zany le asa, ny dikan'izay? De fantena mipetraka hoe naninona najana iaoly izy, najanona hatreto zany, asiako ty, maninona ny najanona ty tsy nampidirina fa najanona tam'ity terme Yahoo ty? Nankaiza le azy tsy nampidirina fa tokony hitohy? De lasa hoe naninona tokony mba nisy angy tato, heveriko tsara ia de A de H de ty zany le O io niteneny zareo teo a, eto le H, maninona zany tato tsy nasiana A io? Nefa ny tena mipetraka mba hitonga mba hivoaka hoe Yahoo, fa ny an'zareo moa zany de ty ty ambony ty, ny an'zareo ty ambony ty a, ty Yahoo ty hono ny azy ty. Zay fantena mipetraka amintsika hoe inona ny dikan'io? Maninona ianao nanao hoe ia tato, de maninona raha manao hoe Yahoo koa ato? Tokony asiana o ange ato e. Fantena mipetraka zay hoe maninona tsy nasiana A, satria ianao nametaka A tato, maninona koa ato no tsy asiana o A? Tsy haiko nahazo ny mpihaino le tiako tenena hoe raha nametraka A ato am'le ia izy a, de tokony mametaka o A koa izy ato amin'ny farany any, de lasa hoe Yahoo. Tokony Yahoo any ny intsony fa tsy tokony hajanona amin'ny Yahoo. Ary raha manohitra Yahoo nefa izy tsy eo le asa, de inona zany le soratra? Ny dikan'izay hoe nankaiza zany le tétragramme hoe Iod He Vav He? Nankaiza zany ty efatra ny lettre io e? Ary lettre ny jiosy, alphabet ny jiosy io ny efatra io. Nankaiza le lettre Iod He Vav He? Nankaiza io fa najanona teo amin'ny Yahoo? Ka ho an'izay niantso Yahoo rehetrarehetra, nankaiza ty aty aloha tsy napetraka fa tokony Yahoo io? Fa raha napetraka reo tamin'ny Yahoo io a, satria nareo miantso ia ato a, de tokony ho A koa ny antsonareo farany ato, satria nareo nametaka ia YH, ka ty koa A koa ty, asivo A H koa io, fa tsy misy an'izany atao hoe Yahoo mijanona fotsiny Yahoo zany e. Tsy misy an'izany hoe araka ny fiteny hebreo, tsy misy an'izany. Zany natao hoe fandrebirebena saina ny tena izy. Fandrebirebena saina, fa raha ohatra an'io ka Yahoo no misoratra eo a, de mbola misy lettre ato, ka raha ajanareo Yahoo nefa io a, de io nareo fa tsy afaka amin'ny fahotana e. Ary raha nataonareo Yahoo io a, de tsy afaka amin'ny fahotana foana nareo e. Satria ny Yahoo ihany natao hoe Yahovah koa rehefa avy eo a. Zay nge nahatonga an'io lettre io voa de lasa tonga hatrany amin'ny Yahovah. Ny sasany manao Yahoo, sasany manao Yahovah, ny sasany manao. Mba eritreretinareo am'zany e. Ndao nge jerevantsika indray ny vin'le Yahoo e. Zao indray ny vin'le Yahoo. Alaintsika sary indray ty aloha fa afahantsika fa tsisy ty a. Aleo ihany. Ho atoron'ny zay rehetra manao ratsy eto hoe jereo nge ty adalanareo ty. Zany tsy izy daholo zany reny rehetrarehetra reny a. Jery hafa indray tsika. Fafantsika indray aloha ty a. Avy aiza no nahatonga an'io Yahoo io a? Dia efa nampianariko fa averina kely indray mandeha. Izy io a dia avy amin'ny terme hoe ity zany le vava de he. Zao. Ity zany a nataon-jareo hoe i le he a H. Ty a, ty a, de ty a, ty a, H. De ty am'izay a, nasian-jareo an'ity zahatra ky hafahafa ty mihitsiny e. Nasiana an'ity ny sasany manao an'ity a, nasiana teboka ato a, de asiana A zay ato, ohatran'ny T zay. Zao no nataon'zareo, io zany tsy niova le quatre lettres, fa zao no nataon'zareo, de ty lasa hoe sady O ty a, no misy va io a, satria le V sy ny A ato ambany, le ohatran'izao kely io mantsy A ny dikan'iny am'zareo, A ny dikan'ity, A ny dikan'io, de zay anie misy an'ity T kely ity, de lasa misy O a, de lasa va, de zay vao asa ny farany. Zao ny hevin'le Yahovah. Io hita any amin'ny teny zareo any io a, asiany teboka ato de asiany ty ato, zay. Zay le Yahovah zay. De anjarantsika am'zay zay mieritreritra hoe jereo moa ty adaladalana ataon'ny olombelona ty e. Sasany ndray manao an'izao, ty ndray ataon'ny sasany ty. De adaladalana rehetrarehetra de avy any ny hevin'le Yahoo. De io le Yahoo koa io zany, zao ndray ny adalan'ny sasany. Betsy indray ty. Mbola adalana anakaiky eo ty Iod, de He, de Vav, de He. De avy indray ny sasany avy any. Asiany teboka menamena indray ato. Eto amin'ity he ity asiany teboka menamena dia Yahoo lasa dia ato asiany teboka anakiroa ato an. Dia le dia vakiana amizay tsika i Iod a, vakiana amizay io an, dia zao indray le izy zao. Ty an Iod a, ka e moa ko ny dikan'io deux points io, i an, de e le deux points an, ty zany e ty an, de ny h, h ihany an, de ty midina ato de lasa o an, de ty mivadika ato de v an, de ty mivadika ato de a an, de h. Zao no nahatonga le Iehovah de ny Iehovah mivadika Jehovah rehefa avy eo. Zao daholo zany ny hadalan'ny olombelona rehetra amin'ny fanovaovana an'io anarana io. Ka ireny rehetra rehetra ireny le tsy mety daholo ireny. Ampianariko antsika aleo raisina sary indray le izy an. Matoky aho fa azonareo daholo amin'izay ny sary teo an, ho an'izay rehetra nianatra. De averina kely angamba le izy teknisiana mba ho hitan'ny olona amin'izay tsirairay avy an. Ty zao le Iehovah ty an, na le Yahovah koa. Dia mifarana amin'ilay Yahoo moa ilay izy izany dia nasiana asa fotsiny rehefa avy eo. Ohatran'izao ny fanatona ny Yahovah izany tena izy an! Fa tsy hoe ilay W izany lasa O, tsy marina mihitsy izany. Fa io mihitsy no lasa Jehovah sy ny Yahovah izao sary izao. Satria ny W dia tena vakiana V mihitsy ny hatraiza hatraiza fa ny olona mody manovanova ny hoe O O izany fa V foana ny famakiana an'io hatraiza hatraiza. Zay zany no ny fanazavana amintsika mikasika ny amin'ny teny. Dia nda misy zatra koa kely vetivetika indray aloha an, mba somary mihaino kely daholo aloha tsika zany. Io moa efa voaray izy indra sy diso an, efa voaray izy io? Efa voaray io. Misy zavatra jereva kely vetivety parenthèse kely indray amintsika rehetra ao an-tokantrano an, amaraparanana anazy aloha. Lasa kely hikariko an'ity vaovao anakaiky ity indray an, raha hitako ihany ilay izy fa mijery an'ilay izy aloha an. Dia tsy kivy na malahelo hoe ohatran'ny lasa ahoana izany zavatra izany, dia tena mety izy fa aza aza manao an'izay satria mahasoa antsika mihitsy ity zatra ampianariko ity an, ho jerevantsika araka ny fahamarinany an, miankina amin'le connexion koa ato moa satria le connexion mihitsy no tena jerevana an, ty ao anaty connexion ny zatra no karohako izao an, ho jerevantsika mihitsy ny hoe mba tsy hisy intsony izany no sodokan'ny ino Ny faharatsian'ny toetran'ny sasany manimba anareo ho any amin'ny fahaverezana, dia ampianarina antsika ilay fahamarinana hoe izao no izy amin'io, dia aleo mandeha amin'izay marina izay tsika izany. Izay. Hum. Ity izao an, avy ao amin'ny, inona moa? Avy ao amin'ny Hebrew Dictionary Lexicon Concordance. Izany ity an, Keyword Studies. Translation definition meaning izany dia ny lettre yod he w zany, aleo averintsika amin'ny original aloha izy dia tsy hitanareo, mijery amin'ny baiboly hebreo za an, baiboly hebreo tranainy ity resahantsika ity, avoakantsika ato ny amin'ny sisiny hoe iza moa zany e? Aleo rehefa avy eo mivoaka ihany ilay izy fa jerevantsika ilay izy aloha. Ty zao le 15 trois, ty le iod, he, vava, he. Io izy io an. Iod de he de vava de he, de ho vakintsika io zany an, amin'ny teny hebreo. Inona le famaky an'le ve an? Araka an'ity Hebrew Dictionary Lexicon Concordance, zany hoe tena zavatra tena nifandinihana be mihitsiny an, de ny famaky an'ity vava teo ry zareo an, va io. Alaiko sary. Io no ataony hoe Yahovah ny an'zareo tamin'ity a, dia tsy hay intsony na Yehovah na inona, tsy fantatra intsony izay tiany tenenina amin'io fa ny antsika ny maka sary ihany dia mamoaka an'le V fotsiny tiantsika atongavana hoe io ara le V fa hitanareo maso amin'izay a, fa tsy haiko hoe zatra niforonana na hoe nataona fa tena ao mihitsiny izy, voilà. Io izy io, io le vava io. Io zao le Yod He Vav He a, dia hitantsika fa mifandray amin'ity V ity mihitsy a, ary V A V A ny farany. Io izy io. Ity zao le V a, ataontsika volomparasy le V. Ity izy ity a, dia ity izy eto zany zao. Izany hoe ny vava zany ozy ny fianaran'ny rehetrarehetra izay manam-pahaizana dia nilaza mihitsy zareo fa tena V ny fiantsoana an'io a, V indray. V ny fiantsoana an'io. Fa tsy O zany ny fiantsoana an'io. Zay. Niara-nahita tsara zany tsika, maso niara-nijery, maso niara-nahita, no aloha adikako kely sao dia tsy hita ny nalehiny a, dia averiko eo ihany a. Fa tena ve ny anaran'izy io? Io an, le Yod, fa sorry, le Yod, he, vava, he an, de tena vakiana vava izy io an, hitantsika mihitsy le hoe Yahovah, hoy zao, iny moa le fahadisoana amle teny reny mipetrapetraka reny hoe, reny le fahadisoana de io le ve io, ve ny famakiana anazy, angamba ny asiantsika marika tsara eto hoe. Ve ny famakiana anazy? TVT. Io zany izy io. Ve, ito izy ito e. Eo ataontsika menamena. Ve. Ve ny famakiana anazy? Fa tsy misy an'izany o zany. Ka zay zany anjarantsika mieritreritra amizay mandinika tsara mihitsiny hoe tsy misy niteniteny foana mihitsiny teto fa tena ny famakiana an'le vava de tena V ny famakiana anazy an, zay. Na le hoe W zany hoe V de tena V ny famakiana an'iny fa tsy O zany. Novakintsika tamin'ny hatrany amin'ny hebreo tranainy an, tany amin'ny moins 200, hitantsika fa V ny famakiana an'iny. Ko raha tsy dia vendrana ve ny hebreo no tena marina, diso ve ny tompon'ny teny, diso ve ny hanova an'io teny io ho diso ve izy koa aminao? Izy ange ny tompon'ny teny e! Dia izy tompon'ny teny ve mahita fa ve ny famaky an'io dia ianao hanova an'io ho? Mba mieritrereta tsika. Zay. Ka hojerevantsika ary ny famakiana io tokoa amin'ny teny hebreo an. Zay aloha izany ny farany an. Efa niraisiko, aleo ity raisina sary indray mandeha. Dia no aventure kely indray tsika mpamaky teny robot. Amin'ny mamaky teny robot indray tsika, ty indray aventure a! Fa dia misy hiteny hoe inona indray ary ty ataonao ty fa ohatran'ny misy zavatra fa aventure, dia amin'ny maha aventure ny aventure azy zany a, kilalao anankiray a, ampietretinareo hoe tena misy ange ny teny mitombina tsara mihitsy ny amin'ny teny hebreo e! Aleo ange tsika hanao an'ity e! Za aloha za aloha hamadika an'le clavier atao clavier hebreo e! Za aloha jerevantsika iny a. Zay. De ndao tsika ary hanoratra am'zay ato. Hanoratra tsika de amy clavier hebreu, Yod, de He a, de Vav a, de He. Ndao nge henointsika io e! Henointsika io. Adika aloha le izy. Yava. Zay le izy, aleo atao akaiky micro eto, aleo vakiany e. Yava. Betsaka eny amle. Yava. Yava. Zay mihitsy ndre, zany hoe io lettre io zany rehefa vakiana hoe ye yod he vav he a, de Yava na ny robot aza mba mahay mamaky, robot hebreu hebreu no mamaky an'io a, hebreu hebreu, mahay mamaky hoe Yava. Henon'ny teknisiana ve izy teo? Aleo heverina tsara atao akaiky eto a. Yava. Yava. Zay. Ka anjarantsika izany mieritreritra hoe rehefa vakiana ny teny hebreo dia tena mazava be mihitsy ny fanoratana hoe Yod He Vav He. Atsy atao akaiky kilao, mba mahay hoe Yava ry zareo. Dikin'ny robot raha ve mahay dia tsy mba tsika hoe tsy mba mieritreritra e. Fa ino moa izany hoe ny tika tsy miditra amin'ny robot fa zany rehetra resaka robot zany resaka hafa zany fa ny tena fahamarinana jerevantsika hoe io teny io dia tena manaporofo mihitsy fa tena manambara zany ny soratra masina fa ny anaran'ilay dada Yavah dia Yah-Yavah marina, Yavah ilay izy, ary anaran'ilay zanany dia tena Yahosoa, ary izay miantso an'izany anarana izany dia afaka amin'ny fahotana, fa ny anarana Yahoo dia anarana tefitefena fahatany fotsiny teny, tsy misy an'izany, araka ny teny hoe tsy manana lettre V ny hebreo tranainy, diso izany, hitantsika teo mihitsy ny lettre V, dia adala ve ny hebreo dia zareo indray ve izany no ampianarina efa firenena hoe lasa O ny V aminazy, ka raha tsy misaina izy. Izy tompon'ny teny indray ve ny ampianarinao hoe ianareo dia diso ity teninareo ity? Fa mba mieritrereta ny tena marina e! Lettre ve mivandravandra be zao ve mifamaky an'le vava hoe ve dia lasa ho avadikinareo ho fotsiny zao ve le izy? Ary vokatr'izany dia tsisy afaka ny fahotana nareo. Ka ny résultat, c'est le résultat qui compte. Tenenina amin'ny rehetra rehetra fa ny anarana mahafaka tamin'ny fahotana lasa tsy manota intsony ny olona, izany hoe naharesy devoly. Dia ny anarana hoe Iah-Iavah sy Yahoshua. Ireo no naharesy devoly ary ny tanjona dia maharesy devoly satria ireo no mamono ny olona. Resy ireo tamin'ny alalan'ny anarana hoe Iah-Iavah sy Yahoshua. Izay. Manatona an'i Iah-Iavah nareo a. Iavah izany a. Dia manatona an'i Yahoshua, Yahoshua ilay zanany a. Dia ho tonga any amin'ny lanitry ny lanitra nareo. Mirary soa antsika rehetra samy ho tonga saina, hiverena amin'ilay tena Tompon'ny Teny, amin'ilay fampianarana tena marina, izay ny famarihana, miverena ao amin'i Yahoshuah, miverena ao amin'i Dada malala Yayavah, ho tahian'i Yahoshuah anie antsika rehetra, no hiary hivavaka aza. Voninahitra anao Dada malala Yavah, voninahitra ho anao mandrakizay. Ny hatsaranao ny amin'izay rehetra mandre ny Teny, ary ny hasoavanao izay rehetra mihaino an'izao fampianarana izao. Tahio ny fanazavana, tahio ny fampianarana, tahio izay rehetra nomena teto, hitondra soa amin'izay rehetra nandre ny teny ange ianao Dada Maraiava, ary hamindra fo amin'ny tsy fahalalany mba hiverenany makao aminao. Mamalia vavaka, mamalia antso. Aoka hiseho ny voninahitrao. Efa naseho ny fahamarinana fa ny anaranao mihitsy no fandravana an'ilay devoly sy satana sy ny forongony sy ny miaramilany, ny anaranao Yah-Yavah. Fanapotehana ny ratsy izany anarana izany, fandravana ny fahamaizinana rehetra rehetra izany, fanapotehina ny ratsy rehetra rehetra izany anarana izany, anarana mahery, anarana manavotra olona, anarana mamonjy. Izany no nahatonga ny anarana hoe Yahoshua, Yah ilay Mpamonjy, Ianao izany Dada malala Yah Yavah. Voninahitra Anao mandrakizay. Misaotra ny amin'ny famonjena fa tena azo ny famonjena noho ny aminareo mianaka be fitiavana. Misaotra Yahoshua. Nony aminao tonga, tonga ianao mba hamonjy, tsy atao very maina ny ra anao Yahoshuah. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny rehetra izao, hitondra soa amin'izay mihaino Yahoshuah, hitondra fahasoavana ho an'izay mandre. Izay ady ahy mangataka aminao, alefaso ny Fanahy Masina, hiantso ny olona hampibebaka ny olona, mba hitodika izy ho any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Amen. Dia misaotra antsika rehetra niara-nihaino sy nanaraka ny fampianarana hatramin'ny farany. Ny ambasadaoran'i Yahoshuah faly niaraka tamintsika ary manonona ny hatsaran'i Yahoshuah mialoha ny hisarahana dia samy tahin'i Yahoshuah daholo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.